Salama daholo, tonga soa tao anatin'ny fandarana Bet261 ary manasanao arana rezany fandarana izany hatramin'ny farany. Fatotosa soma tsara malmo fisariana fa 720 combi million 450 ary ny fisariana fa 120 combi canal 535 miarahaba nareo rehetra izay nahazo tamin'izany ny tena koa aveko tonona aminao kosa ary ny valiny fisariana raha ny tombo combi million 450 moa dia ny 22 34 41 ary ny 45 ny valiny fisariana tombo combi canal 535 kosa dia ny 5 10, 18, 28 ary kosa ny 29. Ny totona mendratsika ho amin'ny rapitsoara dia ny 49 millions 82 460 ariary. Fatotosa soma tsara maly kosa fisariana ny Powerball aveko tolona aminao valiny fisariana dia ny 5, 21, 36, 61, 62 ary ny taom-bola mena kosa dia ny 18. Ny jackpot mendratsika amin'ny alakamisy ho avy zao kosa amin'ny Powerball raha toka tapakila klasika no jifainao dia 475 milliards 27 millions 695 872 ariary raha toka hitanao ny taremarka 10 miampiny mena fanampiny raha tokosaka tapakila flash no jifainao dia azonao lela vola 47 milliards 502 millions 769 587 ariary raha toka hitanao ny taremarka 10 miampiny bola mena fanampiny. Hitravetranatsika amin'ny tapany voalohany tsy nahoza efa ny Azakazy Jovaly. Featuring est en dedans mais termine à tout à l'heure avec 307. Rizzy Shop qui lutte avec Testa à quelques mètres du poteau. Testa le numéro 5 qui s'impose devant le 14. Featuring le 13 sera 3e. Et c'est le numéro 11 Malayan Tiger apparemment qui prendra la 4e place. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Flash 261. Teilalao PMI Bet, Lotobet, Spin to Win, Arkeno, amin'ny alalany Orange Money eo 9 ianao. Sindrihoary ny 10 10, safidio ny 3, aveo ny ray ary ny 5. Araha avetrany ary ny toromark dia ho hitanao fa tsotra mora aingana Flash 261 miaraka amin'ny Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery sambatra izy sambatra ery mahazo sambatra ery. Ikosantsika ao amin'ny épisode eo tanteranao Clairefontaine na plus de la ville Trouville-sur-Mer arahantsika amin'ny 3 ora latsaka folo eto an-toerana 2400 mètres ny alaviran-dalana ho hitantsika amin'ny Réunion 1 course 1 handicap divisé pour 100 code à droite ary 16 partants. Ny base no atolotranao avy hatrany dia numéro 10 Pierre Charles Boudot, ny 1 kosa Grégory Benoît. Ny belle chanceuse dia numéro 11 Christophe Soumillon, ny 5 Michael Barcelona ary ny 4 Christian Demuro. Ny atsadasataka kosa dia numéro 16 Seki, 9 Alexis Badel ary ny 13 Mendy Zabal. Ny délaissé dia numéro 15 Duport ary ny 12 manaraka azy dia Pouchin, ny 8 Edi Ardoin. Ny favori kosa dia numéro 10 Pierre Charles Boudot, ny 1 Grégory Benoît ary ny 5 Michael Barcelona. Ny coup de cœur dia numéro 2 Maxime Dion. Ary ny quintet type anoman'ny Bet261 ho antsika kosa dia ny 1, 5, 6, 10 ary ny 3. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Flash 261.
Teilalao PMI Bet, Lotobet, Spin to Win ary keno amin'ny alalany Orange Money eo 9 ianao. Sindrioary ny 1044 10 safidio ny telo avy eo ny ray ary ny dimy. Raha ohavetrany ary ny toromark dia ho hitanao fa tsotra mora aingana flash 261 miaraka amin'ny bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Faharoantsika tsokolasopivavy dia ny fanatanjahantena na sportibet ny bet 261 avy hatrany dia atolotra anao sombitsobo match izay azonao lalaovina ho amin'ny rapiso. Atomboko amin'ny Inter de Milan ifandona amin'ny Napoli etsika dia misafidy ny Inter de Milan. Ny faharoa kosa dia Parma Calcio ifandona amin'ny Atalanta Bergama eto atsika dia misafidy ny Atalanta Bergama. Raha nampifefa mpitongona rankoatin'izy ireo dia mameno 2,32 na mpitongona ilay vola iray alaray izay nilalovantsika dia mahasika lela vola 23 200 ariary toka marina tsy misy diso izy roa ireo. Mbola tsy tonga ihany ny ray aman-drenareo a? Mbola tsy tonga zareo fa taraiky kely. Bon, aleo soloa ny numéro fétiche 13 ny Banco Bleu a. Ok. Dia ny fétiche amby ny manao cœur. Mazava. Nareo ara. Sambatra izy. Sambatra izy. Tsy ratsy kosa. Presto Bet, ny fianakaviam-bendreo karatra kikisana ny tonga eto Bet 261. Presto Bet, miandry anao ireo tapakila mahazo. Sambatra izy. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny sportibet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao. Raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao. Raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao. Raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao. Raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo match rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny sportibet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Good morning Madagascar. Mamela ainareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 70 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisarihana. Renareo tsara mihoatra ny 70 miliara be zao no azo isaky ny fisarihana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisarihana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Sambatra izy. Sambatra ery. Mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapafatelo antsika tokolasokivavy tendresadresaka ifanaovana momba ny Lotobet. Ampahafantarina antsika ny tokantrano any fa azonao atao tsara moa ny lalao amin'ny alalany Orange Money. Manindry ny 144 10 dia manahaka avy hatrany ny toromarika raha toa ianao ka tsy te hivoaka ny trano nefa kosa te hilalao ny Lotobet. Maro dia maro moa kilalao azonao lalaovina amin'ny alalany Lotobet toy ny spin to win sy ny keno ary ihany koa ny PMU bet sy ny Lotobet. Manasanao ary izahay lalao sy sapaka miaraka aminay fa kosa Totona mendratsika ho ampirapitso amin'ny Combica 2535 dia ny 49 82 460 ariary. Dia izay indray tokolasokivavy ny fandarantsika tamin'ny teny ity ankasitrahako fenonao nanaka izany hatramin'ny farany tena kosa dia mametraka veloma mandrapitafy ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko. Good morning Madagascar. Mamela ainareo raha ilazalaza mahakasika ny Powerball iray amin'ireo loterie lehibe indrindra maneran-tany tonga eto Madagascar. Ho hitanao eto amin'ny bet 261 irery any. Ny Powerball dia nofinofy Amerikana ary 70 miliara ariary be zao no azo isaky ny fisarihana. Renareo tsara mihoatra ny 70 miliara be zao no azo isaky ny fisarihana. Mila mahita an'ireo isa 5 amin'ny fisarihana ary ilay numero mena. Miaraka amin'ny Powerball mila lova mora foana ary manana nofinofy goavana. Bet 261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery.